Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny sabotsy 27 mey 2023 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alahady 28 mey 2023 amin'ny enina ora maraina. Hikorontana ny fifamoivoizana sy ny asa an-dranomasina any amin'ny morontsiraka Analanjirofo sy Atsinanana anio faha 26 ny volana mey hatramin'ny rahampitso alina. Hahery ny ranomasina ka mety hahatratra hatramin'ny roa faingo enina metatra ny haavon'ny onja. Mahazo fampitandremana miloko mavo amin'ny haavon'ny alon-drano ny manomboka eo amin'ny tanjon'i Angotsy hatrany Manoro. Entanina araka izany ireo izay voakasik'ity fampitandremana ity mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny boba omby hatrany amin'ny tanjon'ny angotsy anorana malefaka. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, ahavoan'ny onja manodidina ny roa faingo telo metatra. Tanjon'ny angotsy hatrany Mahanoro, anorana malefaka. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe ny ranomasina, ahavoan'ny onja roa faingo dimy metatra fa hihena miandalana izany rehefa mankany amin'ny faran'ny fe-potoana. Mahanoro hatrany Taolagnaro, anorana miatoato, mety hatevina indraindray. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray ny manakaiky an'i Taolagnaro. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja roa faingo telo metatra. Hisy alon-drano avy atsimo. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'ny Vohimena, andrahona vitsy. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray ny maraina. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny roa faingo dimy metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'i Vohimena hatrany amin'ny tanjon'i Agaboa, ho maina ny andro, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo ny tolakandro ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, roa metatra, hahatratra roa faingo dimy metatra any amin'ny faran'ny fe-potoana. Tanjon'ny Agaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana na atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora ny any amin'ny tapany atsimo. Ho avy atsimo kosa manomboka ny tolakandro ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Morombe. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray faingo efatra hatrany amin'ny iray faingo fito metatra ny any atsimon'i Morondava. Manodidina ny iray metatra kosa ny any an-kafa. Tanjon'ny vilan'andro hatrany Analalava, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho sivy kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja manodidina ny iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'ny boba omby, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny atoandro ka ho sivy kilometatra isan'ora. Ho toy ny adim-panonja ranomasina. Haavon'ny onja ho latsaky ny aotra faingo valo metatra.